Efa naheno vaovao ndry iny? Vaovao inona? Mba nitsantako. Aa, raha momba an'iny kireo to dia ajanony a! Tsy te haheno n'inon'inona momba an'azy mihitsy aho zao. Antray kosa fa manina akia? Maty anie ny mamany e! An? Tapa-kevitra Mireille fa zao nanaovana anazy an! Aleo aho zao dia zao an! Dia tena andeha hamonjy an-janako aho an! Tsy hangatak'andro fa tonga isika dia zao dia zao dia andeha ho any. Zay mihitsy no tokony ataonao. Sady ny nenina ange Raja tsy aloha hananatra fa aoriana handatsa e! Ahoana re izany e? Zao ary e! Raha mba mety a, dia mba asaivo mamelona telephone izy. Miantso anazy mantsy aho dia tsy tsy joignable mihitsy izy. Nefa izy ezahany fotsiny e! Tiana zao mampisalasala an'lah amzany? Zay aloha fa avelako hiresaka eo nareo roa. Eny kia. Tsy te hanodikodin-dresaka ary Miray a! Fa izay no fanapahan-kevitro. Amin'izay koa nge mba voara-maso ilay zazakely eo an-kibonao ao a! Afaka mitandrina tsara ianao sa ahoana? Hum, na ato afaka mitandrina ny tenako sy mitandrina ny zanako Ratrema. Fa tsy mazava aminareo va izany tenin'io zanako io izany e? Mandao hono ianareo mandeha mivoaka fa tsy tian-drangahy intsony ny zanako. Iza miteny anlah fa miaraka izay Zola? Ka tsy tiako kosa aloha raha mbola miverina miaraka amin'i Tsanta indray ndry a! Dia izao an! Tandremo sao mitaditady ahy raha misy zavatra mahazo anao. Tadidio tsara izay teniko aminao izay. Tsisy olana mihitsy. Hay! Dia izao koa, adino manomboka androany ny hoe miasa ao am-piasana ianao. Tapitra voaroaka. Vao may mety amiko ka. Falifaly, ravoravo, afa-jaly, afa-patorana, miala maina, reo tsy tia, ka nangaina valaketraka, ady isan'andro vaky ady lava izao, zany foana no mianjady izany no hitanao. Soa fa teo ianao niaro hatramin'izao Nanome fitia, nanoro lalana didy Izy andeha mba hisedra fiainam-baovao. Tandremo tsara anie io zazakely eo an-kibonao io e! Zafikeliko io! Eny re ry dadabe Ratrema a! Azafady tompoko. Efa impiry naverinao koa izay hatramin'ny nahatongavanao teo. Ary tena mandinika ity boay kely mpanampinao ity aho fa mikinkakinka mihitsy izy io a! Efa folaka izy io e! Dre. Nandray, nandreraka mihitsy io teo. Folaka ahoana koa fa ka koa moa misy an'izany hoe folaka izany itony mpanampy itony? Fomba fiteny re izany Ratrema a! Rehefa le manomboka mahay ny asany izy ny atao hoe volaka fa. Zay akay tokony lazain'ny iray fa tsy zavatra, ndao aloha fa andeha hivory aho fa sao tara e! Ndao ary e! Bema, mba atero kely ange izy e! Sasao amin'ny bassin ao aloha ny tananao. Aa, alao izy hanao ny asa fa ny tômôbila anie napetrako atsy ambony atsy e! Tsy maninona atero mivoaka vavahady fotsiny ary ianao e! Ndana Bema! Fona aminao Princia. Fona aminao aho ny fahadisoako sy ny fahadisoan'iny reniko iny. Iny e. Fantatro fa tsy hamela anah intsony ianao fa na dia izany ary, isaky ny mifankahita aminao aho dia hanararaotra foana haneho anao ny fifonako. Ok izay Tsanta. Efa nanidy ny foko tanteraka aho. Efa tsy te hihaino anao intsony aho. Nefa. Ekeko ny fonanao Tsanta a. Vonona ny hamela anao amin'ny foko manontolo aho. Inona ve? Misaotra betsaka Princia. Afaka mamihina anao aho? Fa angaha moa izany mila. Tena mbola tia anah ve ianao? Tena mbola tia anao aho Tsanta. Fa matahotra sao dia hiverina ireny zavatra rehetra rehetra nanjo antsika ireny. Aza manahy an'izany ianao re e! Tsisy intsony ireny. Hainy? Tsy tsy hanao tsy hamerina ny fahadisoako izany intsony mihitsy aho fa tena aza manahy amin'izany ianao. Satria omeko anao. Fa ahoana indray e? Nga misy problème? Tena ohatran'ny tsy azoazoko ireto cadre ireto ka. Fa maninona? Tiako soloina ireo. Soloina ahoana indray re fa mbola misy vola amin'izany koa ve? Tena ho soloiko mantsy, ohatran'ny tsy ohatran'ny tsy dia metimety amiko loatra. Soloiko ireo ka. Vetivety anie manolo an'ireo e. Olo ty ry Marc a! Resy Prince ato ialahy rery miditra ato an-trano nefa nisy ny niaraka nivoaka tany hono. Any amin'ny olon-tiana izy e! Nga mifankahita ihany nga izy Zola teo? Tonga aty nga izy nitady an'i Princia e! Tena tsy manan-kambara intsony aho Tiana a! Efa izay ny zava-misy. Efa e! Efa nampoiziko mihitsy hoe tsy maintsy ho tafiaraka ihany Zola sy Princia ireny. Efa na izany na tsy izany ary aloha mety ho tapa-kevitra ihany hanolo an'ireto varavarankely ireto. Fa manina anefa izao e, io indray ianao sy le be kizitina. Ny vola efa tsisy intsony ato an-trano, mbola ho solosoloina zavatra efa mipetaka io. Ry izy anie tazaniko any ivelany tsy haiko e. Raha za aloha ohatran'ny tsy dia misy endrika loatra ilay izy avy any ivelany. Le le ty le le ka le le ty hitanao le ty le protection iny ivelany iny tsara fa ohatran'ny tiako avahana mihitsy le aty anatiny io zao raha soloina hazo ohatra ange mety tsara anie zany Hazo koa ve? Raha soloina palissandre io tsara be io Ianao ve ahoana e? Fa angaha madama mahay an'itony e? Heriko any ambanivohitra ihany ange mahavoa an'itony e. Hanamboarana ve ianao e? Za ve moa hanamboarina fa ny zanako izao no tiako raha hitondrana an'ity kiraro kely ity. Tsara kosa aloha. Ary fa andeha ho aiza Bema no manao kiraro? Fa angaha tsy efa lazaiko an'i madama tamin'iny fa hoe andeha e? Andeha ho aiza e? Andeha, zany hoe le omaly hariva no efa tokony andeha fa be asa be aho tao ivelany tao e, nandro nanondraka zaridaina tao de tsy tafavoaka mihitsiny, de zao aho vao afaka, de zao aho vao andeha. Za ange tsy manontany anao hoe omaly hariva fa omaly hariva fa andeha ho aiza ianao? Ho any amin'ilay mahazatra e! Bema. Tsy zazakely any andeha hilalao ankamantatra aminao. Mahazatra inona? Andeha ho aiza hoa ianao? Fa angaha kosa tsy fantatr'i madama hoe le mahazatra anah ange any amin'ireo vady aman-janako e! Ho aiza indray ary moa? Ka maninona anefa raha hoentin'i Bema aty ny vady aman-janak'i Bema e? Ny any ihany koa madama tsy tafavoaka. Sady tsy tamana aty ambanivohitra aty ireny. Any ambanivohitra ihany no mety amin'ireny. Zao ianao sahirana mivezivezy. Saro-kenatra be ireny ry madama. Aleoko izaho mankany toy izay izy no mankaty. Ohatry ny ampiresahan'i madama aloha aho fa afaka mandeha ve? Ka ianao ange tsy maintsy alefa mandeha ihany e! Fa aza mijanona ela be, ny andro nifanarahana ihany. Raha entinao aty izao ry zareo tsy sahirana mivezivezy ohatran'izao ianao. Mba samy eto tsika. Tsy mety hoa zany. Misaotra betsaka aloha fa aleo aho handeha zany ry madama. Dia aza mijanona ela be hoa. Entiko amizay ve le kiraro kely ary sa. Eh, apetrao. Zay indray madama. Izy aloha dia sarotiny foana. Mazotoa ary. Fa za hoa ry Tinah nieritreritra an'ity tanàna ity hoe mba tanàna milamina. Fa ny ao ambadika ao raha hitabataba, tsy maintsy mahita atao foana. Hitanao zany? Zany. Haiko. Zay le hoe miara-mipetraka aman'olona. Eny e. Fa na izany na tsy izany ary aloha avadiko kely ny resako. Aleo mihitsy aloha miandry an-dry zareo tsika dia hita eo izay hifampidinihana e. Hum? Tena mety izay ka. Izay ilay efa noteneniko anao hoe aleo resahana ihany izy fa manjary lany andro mifandrirarira eny foana, miaraka dia misaraka dia tanora milalao fitiavana e. Ka izay indrindra mantsy. Fa za aloha raha raha hoe miteny a, dia mba miangavy anao an-tanan-droa mba miara-miresaka isika sy ianao fa tsy hoe za irery dia rehefa avy eo indray hoe za no inona na za no Ah, inona. hiteny aho ka, tena hiteny aho. Fa za koa ohatra hoe hatramin'ny oviana no hoe nijery fotsiny hatramin'izay? Eny e! Fantatro izany fa ary Princia zay ve efa mba miasa e? Sa dia very mivenjivenjy eny fotsiny? Ohatran'ny hoe tany am-piasarana izy omaly e! Izay no teneniny tamiko. Za ve ry Tinah tsy resaka fotsiny izany? Za aloha tsy mino an'izany hoe tany am-piasana izany izy e. Variana mandeha mampiaraka any fotsiny angamba zao. Tsy haiko aloha izay marina fa raha ny filazany tamiko dia hoe handeha ho any izy. Enga anie ka ho zay. Ah, dia miala tsiny amin'i se aloha fa dia tena tapatapaka foana ny entrainement nefa na izany mino aho fa mba misy fotoana ihany ahafahana mba Ah, tsy maninona izany maître, tsy Eh. maninona mihitsy ka. Ah, dia hampilaza an'i se ahako fa hisy zavatra ampanirahako an'i se. Hanampy an'i maître Bema amin'ilay fikarohana an'ilay boky. Maître Stéphane moa izany aty amintsika fa maître Bema ny ahafantaran'ny olona azy any. Ka zao anie ilay izy maître e. Mety ho sarotsarotra ihany satria tany amin'ny alan'ny fanovana ireo ankizy nitondra azy ireo no nisy nanafika. Eny e, ka ny hahafantatra an'ireo atidohan'ireo atidoha nikotrika an'ireo fanafihana ireo mihitsy no antony andehananareo any amin'ny ville. Izay ny asanareo. Tsy azoko. Very tany anaty ala ve ilay izy maître dia any amin'ny ville izay no hikaroka? Oadray ry se. Tsy matoky angaha se? Marina fa tany anaty ala le fanafihana fa le atidoha mikotrika tsy maintsy any am ville ihany. Zay ny asanareo. Humm. Izany hoe mety any am ville any ihany izany le boky e? Tsy hoe mety fa tena any. Dia mila hita maso. Marina izany. Fa zao aloha an. Marina kely le fotoana anaovana se entrainement fa mila manao repetition maromaro se zany anaovana an'le kotrana mba ahafahan'ny seho feno haingana satria mafy dia mafy io andraikitra io satria i Bemaria ary nefa koa neritreretiko hoe nahavita an'le izy tsy maintsy mila an'le fanampiana dia zay ny antony. Marina izany maître. Mila miara-miasa tsara nareo mirahalahy. Marina izany. Zay, voaray se. Voaray. Misaotra betsaka maître. Mahazo mandeha se, tohizo ny entrainement. Dia rahoviana indray izany ialahy ny hankany aminay ry Tsanta? Ny handeha any aminareo tsy problème mihitsy. Tsy tena zarako ary handeha any aminareo. Azonao? Le anadahinao kosa aloha hum! Tsy zakako ny fijery ny anahako io. Tsy mety ka! Aza mijery an'izany ianao fa ny amintsika re moa jerena. Eny e! Na izany aza ange tsy amin'ny maha anadahiny anao dia aleo aloha hajaina ny safidiny Princia. Zany e! Ny any aoriana hitantsika eo foana. Hitantsika eo izay hanaovana anazy fa aleo aloha amin'izao ka. Aleo hajaina ny safidiny kia. Dia noho izy ve no tsy handehananao any amiko ry Tsanta? Aza malahelo re a! Zany e! Tsy ange afaka mihaona foana na tsy any ary e! Ohatra hoe aty? Hieko, mazava be nge zany e! Zara aloha misy an'i ato. Za mba atero any aminay fa za tsy hijanona aty. Maninona? Ao moa mba mijanona e! Eo moa fa tara be ny fodiako. Sa tsika sy enao mbola be da be zavatra tokony resahantsika. Ny fandaminana ny fiainantsika rehetra rehetra. Dia ny fanaovana raharaha dia be da be. Sao dia ialahy izany izany efa singan-drery. Singan-drery tsisy mpikarakara akia. Atao ahoana e? Aleo ary andeha hiomana vetivety e. Avy eo andeha avy eo manatitra an-dry. Dia za ve dia avelanao ry ireto? Maninona? Ah, za hiaraka aminako. Ndao ary e. Tay. Andeha? Hum, ça y est. Oui, ela fa tonga. Non, Zola. Salama e. Zola. Ndeha hanatitra kely anazy vetivety aho. An? Tsy ela be fa vetivety fotsiny izay. Ray. Andao. Hum? Andao re e. Sa mbola hijanonjanona kely? Andao re handeha. Hum, za tsy handeha. Zay indray ianao. Hariva be rehefa andao handeha. Za hoa tsy handeha. Andao handeha. Ndao ary e. Tsy hitanao fa ohatran'ny hafahafa be ve Zola teo? Hafahafa? Aha, hafahafa maninona koa? Hafahafa, hafahafa fotsiny e! Hoe hoe mamo ve? Iny, ah, tsy mamo izany izy, izay Zola ange mitovy e! Tsy mamo izany izy fa tsy tsisy Aza an'izany mianiany hafahafa. eo ianao fa. Tsy izany mihitsy ny zavatra tiako tenenina aminao. Fa inona ary e? Tsy mamo izany izy a, fa mety mba reraky ny asa fotsiny fa ianao aza mandefa saina aminy eo fa. Ka tsy ohatran'ireny mihitsy ny fahafantarako an'i Zola. Jereo anie fijeriny antsika teo e. Tsy haiko aloha Princia a, fa raha ny fahitako an'i Zola teo a dia Zola isan'andro ihany iny. Tsisy hoe miavonavona na maninona fa ohatran'iny ihany izy isan'andro, tsy haiko izay fahitanao anazy. Ianao koa izany tsy mitady problème. Eny e, ao ary atao hoe za indray. Ianao Avelao mandefa any izany, saina be eny e. any amin'ny zavatra tsisy Avelao dikany any any. izany fa mety za koa mandefa fisainako alavitra. Zay teneniko anao, ndao tsika handefa ianao ohatran'ny tsy azoko mihitsy. Hoe ah andao miala eto ka, aleo miala eto. Inona indray? Mankaty amin'ny malalako aho. Atao monsieur aza maty aty ne ianao e. Fantatro izany fa tsisy rahalahiko an'izany. Marc. Fitia. Tena tia an-dry ne za e. Eny e, za koa ne tena tia anao e. Fa tsy afa-manoatra rehefa ao alohan'ny dadako. Zavatra tsotra kely anie izany e! Afaka mifankatia mangina fotsiny tsika ko! Humm, tsy mety izany Marc a! Za tsy mba mahay mitia mangina izany. Miaraka tsisy mahafantatra izany, tsy atao misy mahalala mihitsy ny fiarahantsika. Ka, ka ny olana anie tsy hoe ianao no tsy tiako an, fa tsapako hoe tena banga mihitsy ny fiainako rehefa tsisy anao. Fa nefa koa mandringa rehefa tsisy an'i Dada. Raha mba fantatrao mantsy e! Tena nijaly be mihitsy aho nandritra ireny fotoana nisarahantsika ireny. Tena tsy nahavita n'inon'inona mihitsy aho. Izao ary e. Raha mifanaiky tsika fa tsy ampifantarina an'iza n'iza ny fiarahantsika dia tsisy olana. Satria na ny fianakavianao na ny fianakaviako dia samy tsisy mankasitraka ny fiarahantsika. Hitanao zao, zao zao no tokony ilana ny ankizy mba hijery an'izao. Ry Marc tsy hita izay alehany. Tsy haiko hoe ndeha ho aiza izy iny maikamaika be mivoaka any iny. Eny aiza moa ny ahafantarantsika izany fa mety mandeha mitsena an'i Princia kosa angambany izy ko. Tsy haiko mihitsy hoa hoe ianao ve mahatsikaritra hoe mety misy zavatra konokononin-dry zareo mihitsy any ambadimbadika any? Za aloha ho aiza ary izy moa izy ianao? Raha ny eritreritro dia izay. Inona ary no tokony atao fa ndeha mitsena ny anabaviny izy. Humm. Na izany ara tena lasa diso manao fiainana tsy haiko loatra. Aiza ve mandeha any mivoaka tsy fantatra aleha. Miditra barana any fotsiny indray miditra ato an-trano tsy manazava hoe avy taiza. Za tena te hitady hevitra mihitsy hoe ahoana ny ataontsika ahafantarana an'izay zavatra ataon'zareo any. Za aloha Tinah a, tena manasa tanana, za tena tsy mahavita miteny intsony aho fa leo, ianao angamba. Fa inona no tena tian'ny ankizy lazaina amin'ilay hoe resaka mpaka takalon'aina e, mpaka takalon'aina e? Tena tsy azoko mihitsy e. Nga moa mbola tsy hainao ilay fitenin'ny tanora amin'izao izany? Tsy maharaka koa ianao, tsika efa tara dia tsy maharaka fa fitenin'ny ankizy amin'izao izany. Fitenin'ny ankizy amin'izao ahoana e? Hum? Zanko. Inona koa ny asanao saina amin'izany fa izany izao fitenin'ny ankizy amin'izao e. Inona e? Aleo aloha anontaniako tsara rehefa tonga ry zareo ka. Hery a! Zavatra tsisy dikan'izany ve dia hitanao anontaniana? Fa tsisy dikany ahoana izany ry Tinah? Aza mitady zavatra manafintohana ato an-trano intsony hoa. Ka tsy hitako hoe inona no mampanafintohana an'izany ary e! An? Tsy aleo ve izay hampilama zaranao ary tsika efa mianaka efa mba milamina tsara ato an-trano. Dia izany ny zavatra ho anontanianao dia hiteraka olana aminazy indray izany ny mampiasa ny sainy. Tsy aleo avela amin'izao izany? Marina ny anao e! Tena marina mihitsy. Zao zao mba hitantsika efa mianaka izao nge mahafinaritra e! Izay mihitsy. Aleo ianao mandeha amin'izay Marc a. Fa maninona moa za na mijanona eto ary? Hum, tsy mety moa izany e. Vazivazy koa fa na ny olona ao an-trano ary manahirana be raha hoe tsy mody aho. Aleo fa mifampiantso isika dia manao fotoana any toeran-kafa any amin'ny manaraka. Fa maninona moa raha tapahana izao ny fotoana? Tsy olana. Mety amin-dry ve rahampitso? Rahampitso? Oui. Inona mampiomehy an-dry amin'izany? Ka rahampitso sahady ve? Kamo nga ndry ahita anah? Hum, tsy kamo ka. Dia rahampitso izany. Andana amin'izay. Io dia maika be ery andreo. Ka misy mahita ao. Ok ary. Rahampitso izany fa sao dia mivadibadika eo a. Eny hoa. Efa tsy andriko mihitsy. Zay, mety tsara izay. Merci. Ary mahafinaritra ery ny mahita anareo roa miaraka ohatr'izao, tsy miady, tsy mifamaly. Ko nareo mianadahy efa tsy hita intsony tsinona ko. Efa tsy tazana mihitsy ko. Efa lasa mandehandeha any rehetra rehetra any samy manana an'izay tiany aleko. Fa taiza marina nareo e? Ndry zao taiza? Andraso aloha fa zay mianadahy ahoana fa angaha Marc mbola tsy tonga? Ko io ve Marc tsy ho hitan-dry eo? Hum? Fa ndry hoa taiza? Za ve? Za avy tany amin'ny. Efa fantatray e! Zay? Dia naninona izao izy raha nentina nankaty? Efa noteneniko ihany izy ry maman fa fa tsy nety niditra izy a. Dia maninona raha mba noterena e? Aa, tsy mety izany terena izany fa rehefa vonona re izy mankeo foana a. Eny ho'a e! Mba mahita lazaina koa ndry a! Ary misy zavatra karakaraina angaha? Nataontsika iaraha-misakafo loko. Za zao eto mihitsy vao niresaka izay hoe ho any amin'ny restaurant tsika ny hisakafo, miandry an'i Marc fotsiny. Hay! Tsara kosa izany. Yes. Lainga izany e. Andray. Efa vita. Efa vita ny sakafo ao an-trano. Vao miandry ny fahatongavanareo mianadahy fotsiny. Za ve rangahy mba nanantena be hiaraka hivoaka tsika nareo koa. Ka any amin'ny chambre koa zany rehefa tsy handeha tsika. Eh eh eh. Dimy minitra ihany dia misakafo avy eo an. Eny tompoko. Zay. Eh, zao ianao vao tonga? Efa sady tara indray andro ianao, mbola atoandro be koa vao tonga. Ka ka. Tsisy kaka. Ao fa ampiako ary madama. Vonoiko ianao a! Mbola manany ihany ihany. Efa sady tara ny raharaha ao be dia be. Ambony ambany mihitsy ny trano rehefa tsy ao ianao fantatrao tsara. Ka ny olana Tsisy, ange. inona mbola mampihenahena eo e! Vaky pneu ilay tomobile noho ny efa akaiky ho tonga e. Ka tsy rarahako izany fa lasa ny asa atao. Eny tompoko. Haingana! Andao amin'izay re hisakafo fa tena efa noana be aho. Zara niteny amin'i Princia hoe dimy minitra ihany dia tsika indray no ela be aty. Hitanao, io zao nitadiavan-dry zalahy an'ilay saumon teo io. Io, io partie tsy vita io. Saumon be da be. Tsy ampy hono. Io, io hita amin'ny masonao Ka atoroko za anao io. noana fa andao re a. Eny e, hidiny tsika e. Andraso aloha. Marina indray mahafalifaly an'lah ty ry Marc a. Fa nga za tsy mba afaka faly mihitsy e? Izay rivotra hitany any ivelany any ihany no entiny aty ko. Marina mihitsy izany ka. Tsy atao mahagaga intsony. Jereo, hitanao? Miramirana mihitsy. Izy izany an, rehefa te himonjimonjy na hilongilongy dia ataony ato izany. Ka Dia misy izao indray izy izao vaovao. an, falifaly an, dia mitsikitsiky, Zay. tsy azoko mihitsy. Ka misy vaovao entiny adala mihitsy any izao. Manana vaovao ho lazaina izy io. Tojo an'ilay tiako sady tena tia anah ihany ary papa sy maman. Izay ny anao. Zalozan'ny lahy mirediredy io lesy e. Ndao hidina amizay hiaraka hisakafo fa tsy. Ndana lesy antsovo Princia dia tavy any Princia. Ok ary e. Ndao hiantso anazy vetivety ary aho. Ndao tonga dia miaraka aminy. Efa tsy nahita tory mihitsy akia za alina. Tsy andriko mihitsy izay ahitana an-dry. Mitovy ne zany tsika e, za koa ozy enao a, mandra-parin'ny andro mivadibadika fotsiny efa tsy andriko intsony izay harain'ny andro. Jereo indray ny masoko e, mbola bongo be. Tena tsy andriko e. Fa hono hoa e. Ndry moa zany mbola miasa ao amin'ny tonton ihany? Hum. Za anie tsy nandalo tany intsony le tarinan'izay le nifamaly iny e, dia izy koa tsy niantso anah intsony dia tsy nandalo tany intsony an. Dia ahoana akia izany? Ahoana izany ny hofan-tranon-dry, sakafon-dry? Inona moa fa za ihany no miantoka an'izany eo ko. Mbola misy an'ilay ambin'ilay karamako ireny koa tao dia ireny ihany no titititiko eo aloha. Ndry, tadidiko ery ndry ilay vao tonga voalohany avy any ambanivohitra. Ndry ihany no mieritreritra ny hofan-trano, sakafo. Ie, raha tsy nisy an'lah koa aloha tamin'ireny dia tena very angamba e. Sady tsy nahita ny tena raiko aho no tsy nahita ny tena reniko. Mety tsy na- tsy nahita asa mihitsy koa angamba. Zao nefa le rain-dry manilikilika an-dry. Zao nafoy hatramin'ny asa. Tena mampalahelo ndry. Fa bon. Courage foana fa za mbola eto e. Zany e. Afaka esoriko ty. Ody Zola. F'inona f'inona ty zany fofona fofona sigara sy alikaola be ato amin'lah zany? Tsisy an'izany lesy eo a! Fa nanomboka oviana elah ty lasa mifoka sy misotro a? Tsisy an'izany lesy eo a! Elah aza mamorona eo. Zola. Manana problème nga lah? Inona lesy ny olana mba zarao a? Inona fotsiny tadiavan'lah anah e? Zola lesy aza mamadresaka elah fa tsy inona hoa zany fofona misy zavatra f'elah, misy alcool, misy sigara foan'lah to. Fiainako lesy zany a! Tsisy idiran'lah zany. Inona fotsiny fanontanian'lah sa zay fotsiny fanontanian'lah? Raha zay fotsiny fanontanian'lah dia ndany lah mandeha fa ohatra marary loha ahy zany. Ah, tsy maninona lesy a. Toy ny gaga fotsiny aho hoe tsy fataon'lah zany matory maraina zany. Dia mba nandalo aho nijery an'lah. Za mantsy andeha hivoaka io dia mba nandalo aho nijery an'lah hoe misy inona na ahoana sa sao dia tsy ça va ialahy e? Mba maka vaovao an'lah ako. Zay? Zay fotsiny fanontanian'lah? Hum. Mahazo mandeha amin'izay lah. Sûr ialahy fa tsisy an'inona? Tsisy an'inona lesy e! Hay ve ty lahy? Neveriko fa iza ary zany olona tsy mahalala fomba izany. Mandrosoa. Nahoana ianao? Nahoana ty lahy? Mandrosoa. Ie. Mipetrapetraha. Misaotra. Fa tsy mahalala fomba ahoana aloha e? Aa! Mba miteny fotsiny aho fa tsy ianao akory no ataoko an'izany ka. Ange inona vaovao entinao? Hum, eny e, misy vaovao kely ihany. Ka tsy izany aloha fa izao e, miala tsiny aho fa ohatran'ny somary mikorontana ny tokantranoko, tokantranon-dehilahy manko. Hitako ihany fa angaha mbola tsy naka mpanampy foana e? Aa! Ohatran'ny manahirana be ny maka ny reniko. Misy ange hono izy ireny ary ato ohatran'ny mangalatra e! Aa kosa e! Mety hoe ny sasany fa ny sasany kosa tsy manao an'izany. Eny e! Izay aloha ny zavatra fantatro ko! Inona aloha ny zavatra hosotroinao e? Aa ok izao fa misaotra betsaka. Za koa anie tsy haharitra ela e! Hein! K'inona ary ny ho ataoko anao? Inona ny vaovao hoentinao? Ah, zao ilay izy Ratrema a! Saika hanontany aho hoe nanahoana ihany ny niafaran'ilay orinasa? Ah, izao aloha izy ry Tinah a! Tena efa ela aho aloha izay tsy nifankahita tamin'i Haja, ary ny fotoana nisarahana ahy raha tamin'ny nihaonanay farany an, tena tsy milamina mihitsy fa mifamaly be izay, dia hatramin'izao tsy fantatro izay tohiny. Izany e! Nefa raha i Hery indray an, hitako hoe tsy mivaky loha amin'ilay izy intsony na izay hiafarany any na ahoana na manahoana. Ka inona moa izany fa tsy dia efa milamina e! Bonjour. Rehefa tsy ho tonga ianao ange za efa efa saika hiakatra tany aho. Fa nga ianao efa ela be niandry teto? Ianao marina. Tsisy montre fotsiny aho dia tsy fantatro hoe inona fa angambany an. Teo amin'ny adiny iray teo. Ianao ve dia hiandry eto adiny iray fa fantatro tsara ianao fa tsisy an'izany akory. Sa tena marina izany? Tena marina izany. Mandainga. Tsisy an'izany rangahy. Sady za vetivety koa nefa tsy ela be Ao zany malaigako re zany a. Ahoana andeha tsika? Ohatran'ny mamay ange le andro e. Zao ny akanjonao? Aa, aleo za andeha hisolo vetivety dia Eh, ty ty mbola hiandry adiny iray indray aho zany. Eo moa e, ianao koa sady efa niandry ohatran'izay ve ianao tsy mba hahavita hiandry kely vetivety? Alefaso ary. Manisy eto aho dia rehefa rehefa tonga any eo ka tsy tonga ianao dia alaiko any a. Ie, izay tianao mihitsy. Ianao koa. Mba haingana moa fa. Eny re a! Haingana! Eny hoa! Izao an, tsy maintsy ataontsika izay handaminana an'io orinasa io. Sady le vola 10 tapitrisa anie efa tsy any amin'ilay jiolahy intsony fa ao amiko ao. Ary fantatr'i Hervé izany? Tena tsy mahafantatra an'izany izy. Sady tandremo anie raha fa miteny an'izany aminy ianao fa angamba dia hitsimbadika ambony ambany ny fiainan-tokantranoko raha izany no fantany. Fa ahoana e? Ka eritreretiny aho hoe miray tsikombakomba amin'ilay jiolahy matoa ao amiko ilay vola, nefa ireny efa nairahantsika malala ireny hoe lasany any. Fa za sao mino fa fantatr'i Miray zany zavatra zany eh! Tena lazaiko anao ry Tinah fa miahy fatratra anao mihitsy i Miray ny amin'izany. Tena fantatro mihitsy izany Ratrema a! Efa tonga ny aty aminao? Tsia, mazava loatra. Za ange no mahafantatra ny mikasika ny orinasa io e! Dia normal raha fantatro ilay izy satria izaho no mpandamina sy mandrindra ny mikasika ny orinasa iray manontolo. Tena mba ataovy mihitsy moa izay mety Ratrema a! Tena marina e! Mba ataovy izay mety. Ka sarotra anie ny miady amin'ny olona ohatran'i ry Haja ireny satria ny antontan-taratasy rehetra mikasika ny orinasa anie any aminy e! An! Ahoana koa izany? Izany ko! Izaho manana taratasy an, fa sarotra be ny miady amin'ny olona tahaka an-dry Haja ohatran'ireny. Sao tsy mety eo indray zay atao Sao tsy mety eo indray aleoko miala aloha ny androany Sao tsy mety eo indray zay atao Sao tsy mety eo indray ka mbo fitaka Sao tsy mety eo indray zay atao Sao tsy mety eo indray aleoko miala aloha ny androany Sao tsy mety eo indray zay atao Sao tsy mety eo indray ka mbo fitaka.